président lela le dafina foana nefa manodidina anareo fa tena maty tena fa tena maty fa tena sena ataoko hoe mba mampiavana anao mba torohevitra président satria zay nge naindrana fanjaka andrinam-pomerina ke tsy nianatra tsy nanao université fa le mpanolotsaina azy tena olo kely sady manana exemple amin'ny tanàna satria mifahendrena natao azonao de tena mandeha firenena fa ty de tena nafa tena manao de manao dérapage ny président fa tena manao ino de roa miala andarana miala lalana mbola merci président mety mba adiniozy mbo misampoko nareo mandakatra tabatra président marina ihany tena mpanoa miara-monjy amin'ny mpanoatra hoe mba andao am'zay mbo fampijerena lisa tena kely ange sy sanananao an'le fotoany fa tena marina sakasaka le olona za zao de za za miteny hoe rehefa zaka anareo mora olona ataona fa titoiso rehefa tsy zaka inona ny hevitra de dava hevitra ngezabe satria tsika zao manana andrody be mpanoatra tena rasaka fotsiny loatra zao tena mpanoatra zany rehefa tsy mety tena ataovy ny action zany faran'zay tena tsy manonga mpanjakana tena tsy manaiky ohatran'regny gilet jaune ataony any France de firitaona mitolona sy ny tany niny olona fa tsy mety tonga de mitsangana andalambe blocage sy ny rehetrarehetra de mandeha fa ny tsika de zay nataoko valala voatango tina manamy tsy mety ara ataony mpanatanteraka de etsy am'zay ry zalahy tena voky be hoe zalahy miaramila magistrate be da be sametsika eo alafa mbola aloha zay ihinana be da be aloha fa zay alavonetsika de ohatran'zay izy hoe mampalahelo iaka zany moa tsy maintsy lazaina satria iainantsika isan'andro député Rastany resaka fifamoivozana nabakabaka tsika teo fa tsy azo ditsita ihany koa ny resaka lalana mety misy am'tenany raha makadilo mihitsy ty lalana ty ka io tsy maintsy resahany io e na tiana na tsy tiana satria lalana no ampiasaitsika aloha etỳ tany aloha zany amoana ny vokatra afahantsika mivezivezy sinsisa efa hoavy ny orana zao atoato io moa zany Andriamanitra no tompony teny farany am'izay ko hoe rovina koa ny orana no alatsany raha ny ato Antananarivo sy ny manodidina fa io ny lalana io iarahantsika mahita aloha raha ny lalam-pirenena no raitsika ohatra RN2 sinsisa ohatra mbola tsy tena hoe hita zay tena fandeha ny député Rastany ianao mpandende ianao mpandende mo io koa mbo anatin'ny hoe spécialité any tena raha jarena zany amin'ny akapobeany de izao voany AVC Madagasikara lalana no lalan-draha mikirina ny rehetrarehetra azonao nefa tena makatamatavy anao bloqué katiliara anao rasy be lalana atsy le namin'olona be da be ndangy anao lalana sy eo amin'ny 20 kilomètre io ataonao adiny roa zay ara tamin'ny tena avy any tiliara tamin'ny 3 mois lasa zay tapaka teo mihitsy ny tobila so ihany zay ny ambanivohitra any mbo akaikeo manantony de nandeha tonga ady mena vo réparé tapaka reso tena raha njerena zany amin'ny itoratsika azy akapobe mba anamena de tena hoe tapaka lalan-draha voany AVC Madagasikara satria any amin'ny lalana no any amin'ny lalana tena ifazovozentsika potika avy de jino mahatonga hitanao accident matsiraviny etsy eo alohan'ny tetezana ve raha ngaty mbo jerevy rany an-tafo zany mantoketra tonga de any ministre de travaux publics sy commune zay mantoketra tena tonga noany de vo réparé tetezany eto amitsika ve toboka alohan'ny dira misy dodane misy ao anatiny misy dodane aisany tsisy ny accident tena zavatra tena reny le lara-pahamena tokony jerena tokony miena fotsiny zao reny tena manao rapport isaka ny commune tokony midradradratra ny commune amela lalana tena bousculian ino moa zany manosika ny ministre de travaux publics lalana etanao andretraretra tena tsy mamely famboaro de io mahatonga tena tika tongavana de mahatonga le accident matsiravina eto le accident matsiravina koa de zao azonao amin'ny lalana mahafaty olona songatona foana no nataony io mba gravina amin'ny ministère ny transport mba jerivo le zavatra lalana fampivezana eto amitsika raha makany tamatavy zao misy linina zao ataoko hatraminy Fort Dauphin tonga ny Mazangana tonga ny anina fo tana tsy tena ipiry amba ataoko indimapolo anao voasakina indimapolo voasakana eo anao tsy hoe votsare fa ilana vanina aby sy ny rehetrarehetra mametra kely azonao mametraty azonao de otrina lizy donc manao sarge be any ambony zalahy irécupérena an'le vola manao surcharge zareo zay mahatonga ny accident mba tena mbo tsy hitanareo ve le izy na hatreto mivoaka veto mianandrefana makany tsoro mandidy fotsiny ary
etsaka misy de misy etsaka aiky voaka etsy tetezana roa misepare de tsy azoko mihitsy mbo manontany inona le resy mahatonga ty ohatry zao ty mbo nanontany any mahasolom-bavabaoka tena azonao para-pahatonga ry ataoko atsy fenao mahasolom-bavabaoka koa ndraindray sakanandrareo ihany za aloha sakanany satria za tsy mbo tia manisy concarde zany tsy ohatrany rehetrarehetra l izy hoe aleoko mitovy ohatra hoe manindro mako azonao tsy nitarina imaja le contrôle systématique ozy de tena tsy voasakana foana de inona le tsy mahatonga an'ity de tena kinandray rehefa maika sorena hoe ana de sorena hoe adalako kosa l izy ny olona apetraka ny olona araky solom-bavamboaka apetraka iny safidinao safidiko fa za ndre iny tsy mety amiko iny azonao hoe za aleoko mitovy amin'ny olona tout le monde azo sakana mitovy avy fa le sakanany isaky ny ray minitra ny tena maty atsika sady lany fotoana ny vola tena azonao de lasa mitady inona moa nataon'ny olona chauffeur ny tompotobile mitady vola ngizy tady vola izy de maintsy manao surcharge izy raha aloha zay misy le balotage aloha de fa veloma satria le apetraka andralava zay mbo apetrako andrareo anareo ministère ny transport anareo amitandro filaminana mba jerevy tsara le olona anareo na am'police na ny gendarme mba régleo fotsiny izy atreto tsy atreto mba azo savana l izy de mba isaka miditra ny ataoko hoe tsy mamanindry isaka miditra ny revoatra hoe ina moa filazazy isaka miditra ny ville l izy le miditra savana sy mivoaka ndraika ihany miditra sy mivoaka de mbola tsy lany fotoana le olona de hitanao maharatsy l izy za zao tena mahita koa satria fa ratsy tsy le mbo hoe manaona le teknika le tobile de ana teknika mekanika sy ny tarina fa de rehefa mamean'le zavatra anao de lasa le plien'le olona nefa fa sola mipoka an-dalana sola be tsy tena jijerena tena marina zany tsy hoany de mandeha ho azy fotsiny ka zay nataoko anao hoe mbola mila rafitra ngeza be goavana reto a Madagasikara tena mampalahelo raha mijerany any ivelany de hoe marary fo mampitovy lakana amanjahatra fa ny olona rehefa lalàna de lalàna rehefa mipetraka de mipetraka fa mbo étudiant mbo ry ministre ny transport étudiant nanao tompona ndraiky amina mba hajerevo ty le fisakanany isaka zay nataoko hoe raha avy any Fort-dauphin anao tonga ny anina indimaporo raha ataoko hoe tena zava-misy zany tena lasovy amin'ny chauffeur reo tsy maintsy mametraka ianao raha mametraka 5 000 fotsiny de parapatonga fakarikady de otrina mibanga amin'ny 5 000 fotsiny ohatra maka ataoko hoe moyenne ataoko an'izay fotsiny ary sangy tsy toe exagéré hoe akoatrantsonao ny mana na 50 tsy ny tarina ohatra manan'izay fa mametraka de maty atsika mianakavy de lasa miteraka zay nataoko mitady vola le olona manao surcharge izy entana any ambany any ambony to 70 metre ny avin'iny azonao maximum zay misy fetrany iny nefa tondra lafa any 1m20 de jeriva zany le amin'ny force centrevise amin'ny tournal le balotage de accident izy zay mahatonga ny accident sakerinahatra eto Mahatsiravina de le accident fa le olona loza-pao misy rainjanako misy zanjakely misy iny de tsy mbo mahaotsy anareo veryetsy fa de tena mampalahelo hoe makarary fo tena ohatry hoe tsy misy mahavidy ainao président za marina tena niteko raha ohatra hoe raha tsy nambelombady amanjanaka fa ny ariteto any tsoka na tena botoma aleko raha nitsoka ny ivelany mbo mihina-kanina en sécurité tsara toy zay eto tena sady tsy sakafo sécurité tsy anatra ao amitsika daholo izy rehetrarehetra ka zay nataoko anao mbola miteny anao ihany ary foloha ianao ny lehibe ray aman-dreny eto mba ataovy rangazy ampiadany ny mianakavy taovy zay tokony isy fa fandalovana daholo ange eto hoe ho tsaran'ny olona nge nareo na manana zavatra ngeza be trano be da be any ivelany manana zavatra tena mivoky tentakely ary fotoana daholo ny zavatra rehetra aloha mbo tsara tsodrano de miverina kely any tena raisiko ny député Tojoso teo ary tena mideralerangahy fa tena makany tambary aiza moa tena hoe le monsieur Bazena amle famokarana ny tena hoe fambolena vary tsy raharahany zareo eto Antananarivo aza misy amin'ny barazy etsy anina moa etsakaikely etsy voakany etsakaiky ny inona le barazy be etsy Tanjobato io Tanjobato ary tena barena boaro fotsiny zany jerivo ange raha misy rano tena nandalo tamin'ny maraina nandalo na amin'ny efa niaraka tamin'ire mandeha tena tsy afaka manao vary alono fa maina jerevo apipao anatin'ny ministère ny rano angamba de io ve de mbo tsy vitanao ry ministre sy ny tariny hoe maina le Antananarivo iny sakafo jerivo ange fa maina daholo fa tsy fenofenona tiana hoenina fa tena maina daholo igny amin'ny digy iny jerevo zao nareo de mantalova fa maty daholo le vary aloha vakivaky nefa taloha isa taona hatramin'izay nahatramin'ny tany tena hoe miadana rano tsara le izy azo barina le rano afa nisy barazy natao
fa io de tena tsy vitatsika zavatra kely négligeable de afa voazan'ny papana nefa io mamelona ny tatsaha tena tsy diso ny razabe vision Andrianampomerina le lazako hoe tamin'ny Andrianampomerina nanao de tsy nitatatra mbola voatsika taranaka fahatelo fahaefatra mbo manao voatra n'izany le resy vision lavitra zany fa aza zavatra tetateta tena hoe oeraoera kely ray minitra le fanafodina parasitamol fotsiny nefa tsy mahaso atsika mianakavy mba ataovy le izy mba fantaloha mba sevo ny service za zao raha nijerena fotsiny raha zava-misy ny zavatra ndrefesiko nanao zao raha Valimanana président raha Valimanana mialatsiny avy eo ambony tena nahavita 1000 kilomètres tonga ny Deco de nanao ndray izy eto firy ny zavatra infrastructure nataony nanao ndray bypass le miservira ny rehetrarehetra nametraka izy bravo président nametraka ihany koa raha Jonary Mampana zay no nitako azinao nanao kely nanao be ihany atretan'ino mozy to iny lalam-baovao iny tonga ry mivoakariana any misy mipetraka ary ninao président izy école manara-penitra zany tena olona tsy anao manokana zany fa tokony amin'ny ministara mbola mahamenatra fa tokony chef koa manokatra an'izany zany isehoanao vahoaka mbo manaova zavatra ngeza be ampalazanao hoe ty tamin'ny andro président Rajoelina nanaovana ty bariatsy anao nanao ny fa zatra io financement ny FIFA io fa tamin'ny andronao nanaovana azy zany hoe tamin'ny andronao aloha mbo tsara vitanao no zany io mba tena iterako anao zany atao tsy maninona io mbo vitanao io azonao mbo matsara aloha izy azanao nefa misy indrokely fa tsy maninona eny azy efa niresaka kely fampianarana ianao teo raha ny toerana maro eto Madagasikara hoe misy EPP de misy CEG de ndraindray misy tsy misy lycée sy ohatran'izay tsy tena mifameno tsara izy noho ny anton-javatra maro samihafa mba te hanontany ny député Rastany hoe araka ny teny député Totso rehefa tsy hanao ny tompon'andraikitra tokony hanao an'izany ny exécutif de ho ataoko izy député Totso ao aminao koa hoe misy trango ohatray tena misy betsaka misy satria tamin'za fandro deuxième mandat ako ty député Totso io mifakazoko tamin'ny voalohany de tao DG ny fampianarana izy tena tsy sapaka nandondona ministre Paul Rabary hoe mbo amin'ny lycée re tompoko ny amin'ny eto amin'ny nina misy teo deuxième va tena ville be da be ty ve de digananao sy ny tariny niady afa nanao maquette efa nataoko daholo ny planche ny rehetrarehetra fa memeko azy tamin'ny deuxième efa namorona mandre mpianatra ho taterana ty fa na plus ou moins fa nanakely le ministre dio zara ny tena hoe raha vakainao monsieur le ministre amonompo telo mba isaoriko le olona sy ny tany mba ataoko tena première coup de plus tena tsy tanteraka nefa zay nagifakazo anesy député izy naraka tsara mihitsy hoe onja ministre sy ny tariny niady zao nataoko anao efa talako rehefa misy miona andreo ministre fampianarana sy ny tariny le misy question reposte ministre zay niany idivako le olona fa tena tsy manako anina tsy manana frais raha misy olona atao koa arivo no afaka seconde afaka BPC de hiditra seconde hiditra lycée zany de hiditra lycée ao amin'ny deuxième tsisy maitsy mandeha bus na ianao eny faravoatra zany lasy faravoatra lycée Galeny lycée moderne Peflo atsy amin'ny Gérard Berve zay ny idiranay zany hoe miatoka frais le olona fa tena azonao maitsy mamorona aloha zany frais tsy afaka manao frais aller-retour anao fa tsy maitsy mampitondra sakafo an'lekizy na vola hoan'ny olona raha zao fa tsisy ny ekola aiza nanaovana an'izay zay mba nidivako hoe mba sivilisé ty sitrany mbo mody kely lekizy sy ny tariny satria mpopo daholo ny akabiazany manodidina ao dia rehefa mandeha ohatran'izay le olona mandeha ohatran'izay de tena mandely izy ataoko atao hoe arivo be tanora am'le ampoposa manodidina iny zato aloha arivo aloha ny tena amin'ny voalohany verina ny hita première tonga de efa misy anany amin'ny telonjato sisa tena antany tena zany telonjato sisa ka tsy manana moeka de mbola miakatra ihany iny any amin'ny terminal tena amin'ny terminal 10% sisa de mbo aza lasa tena mamonjika le école privé akaikeo satria le frais sy ny tany raha cumulé na alen'ny olona privé keo antaovany école ka raha frais sy ny sakafo isan'andro ale mbo mandeha tongotra kely de mbo mikafiry afaka mody izy mbo moramora l'école aziny par rapport à les frais ka maninona re raha mbo mihinana izy io nitabatapako ny deuxième hoe zara mbola zako izy azonao tsy mandry tena hoe mba ataovy sy mba azo an'ny olona tena mbo amen'ny fitondrana
lycée mio lycée reny deuxième miendrika ho azy satria zay nataoko anao hoe mijaly le olona nona le izy a mbo manatarandreo hitanao mahita hoe tanora be da be za ve zay mbola mpanohatra za ve zay zany aza jerena zany mpanohatra zany ho avy nytana fa zay matsetra oatra ny teny honorable Todjo hoe na hery teo na ina samitsika zanaka malagasy a mbo hasovy le izy mbo hataovy aingana le izy afa misy soso-kevitrako tsara be mineko taminy any salo tsy da mita amin'ity ministra tiako taminy teo amin'ny anina raha atao hoe vakazo tamin'ny tena ka ty indrindra hoe mpanohatra nareo fa mba ataovy ao misy ranabavy député lanto tsika tsy miresaka hoe ianao navita misy ny tary fa mba ameko anao mibaolina mbo bosikile io ministre io mba hanao an'le lycée anao zao nao poatana anao reo ampadobary eo aza manaiky ianao fa tena bosikile fa tena atao fa misy plany fa misy zavatra nataoko afa mipetraka amin'ny ministère eo mba alefaso le izy satria mijaly loatra le izy satria ny école ny CGE mako miproposeko ny zarako roa ndraiky afa nataoko trano ngezabe fa misy plany ataoko a mahazaka tena salle valo de ndray a amianao zena menany CGE mamboatra raiky arembany zara fa na mi école classe efatra salle ambony ko valo am teny fond propre tsy hoe ana fa mitady pa efa tsy tokony andraikitrao zany tsy andraikitra efa zay miproposeko tamin'ny support rabar efa io totso malala tsara azonao hoe mba hanaovana lizy le izy fa ino risy de zay nataoko hoe izy ty tsisy anavahana mafinatra ranabavy lanto bosikile tena hoe tsika dano ao a aza milana io fitondrano hoe alefaso lycée ranga amin'ny fitondratsika senao mba tonga de misy na tsy anao araha fa na anao rery nanao anio tsy manina fa de tiafany aloha zay ny zavatra tsara zay ny zavatra tsara ho an'ny ty apetraka ho an'ny tanindrazana fa tsy hoe ianao hery tena za ty ma de hoe non firaisakina tompoko fanaovana zavatra malasa lavitra aloha Madagasikara mbo hitany zay natoko azy atao miembotra fa 1 taona fa jereo monosy Maurice na fa ny ropiera fotrina fa dio efa rontsato par rapport amitsika nefa ato amitsika miboady ero za ato amitsika ny arena mantany ato amitsika mifamokara jiaby eto amitsika dio antsika veranga samy sorony reny menaka de resiny reny fa tsika misy tsy manana esprit fa de le fanambakana sy le tokely zay le izy zay ny zavatra tena botegna otra masika ny tegiko fa nefa marary a aloha masika marary mijery olona marary mijery olona nona sy tena mato azy ery za zao tena firy tena lazako anao tena misy olona firy tenanina mibotana tontra antanio amin'ny traha misy anazy olona firy didiko tena voan'ny hernie kambana didiko voan'ny tumeur cérébral mamivona tena jereko raha hitako tena sauvena le olona amin'ny député Todjo teo hoe tsy hoe politika te hiditra mandà manaraka sy ny tana fa zasy Andriamanitra rehefa misauve olona ambin'Andriamanitra foana zay eny ary maromaro zay nambarany député Rastan zay ambava homana ampomeeritreritra tsy maintsy no teneniny reny mba afantaratsika ny zava-misy misaotra anao député Rastan nitondran'izay fanazavan'izay meko 2 minitra farany ianao zany mba hitondranao afatra kely farany hoan'ny mpianao atsika sy hoan'ny mpijery atsika eny misaotra anao mamian'izay fa misy afatra ka tena ataoko ngeza be ty nin'olona any ivelany ao fa 80% mivita vaccine présidentsika tena mionona ny azy kely le CVO sy ny tany iny hoany zay mahatsara za tsy manao raha sy na tsara fa tena firy moa zanao tena estimation zany 2% anao mbola 0,7 zay raha teo salama tsika te anokatra sy ny tarina nataony international zany eritreritro deo mahanaova miezaka za vaccine gratos io tsy anaovana inonina mba tsy am'rany zay zao tena tsy nanao casse bouche tena hitako hoe nanao testa PCR za alohan'ny andehanako ny angina avion teo de io zany tao hoe afanlalova amin'ny Covid anao izy vo tsy après volana fa so ihany anao fa ngafa vita vaccine efa vita ka zay nataoko any hoe ataovy re le vaccine aza fitahany io mamparatsy ny tany mba président mba ianao zao nangatahana azonao mba apprécie le olona anao an'le vaccine sy ny tany fa aza fitahana tena zavatra io fa tena le vaccine lo sura 100% tena fa ny keny omesa keny zao tontolo zao efa masindra ny olona ary fa miditra ny 3e dose le oméga igny moa zao fa miditra ndray sasany de nantany tamin'ny namana tany voa avy nanao skep tamin'ny namana tany Londres de io netio izy Rastan zao tena mahatsiravina fa mahakamre fa ino hoa le tratra ozy izy tsy maninona fa le olona tsy misy mety ko any misy ohatra mitovatsika tsy mety anao le tsy mety anao izy ny grave be mitondra tena mbola mitarika be izy tena halina tena telefona hoe manaona ny anantsika ka zay nataoko anao hoe ataovy tena mampirisika président ny olona anao maty apprécie anao vaccine tena apprécie ary mampirisika atsika zay mahafantatra fa mbola misy eto
sasaka tsy tena misy assistantko zao tratrany corona zao izao por am'izao tena marina tena izy tena tratra izy zao de natratra amy fitsaboana tsy hoe tratra le fitsaboana ka zay nataoko hoe afatra le izy a ataovy le vaccine a aza matatra no deuxième fa tena isaka lakamisy a miandry anareo satria afa le confirmatsy nety andray to za fa salama tsara zao raha misy fampitena zavatra mahasosy ny tariny zavatra tena maika sy tsy vita amin'ny fanjakana mba zay raha tratra ny herinay mba ataonay amin'ny honorable teo venako ihany to tsy hoe na tsy anjaranay ara zany fa nefa mba tsy mijery ahatra tava fa mba jerena sa fampijerentsika ny anina angambakama ogony sisy eo le vary fampizarako a efa tsy nakatsony ny deuxième efa misy ny retraretra avy any ambatsy avy any lavitavitra be mpamboly vary igny andrefa niny naka daholo tsy ndrary ny député na manaka daholo ka tongava ogony sisy sao a afoky anareo ny a rehefa mbo mivokatra anareo de lazao fa raha ino mitoy afaka efatra taona igny a lasa tena mbo tadidinareo député rastany a de tena mbo vokatra rehefa mbo faly nareo a faly ary fa mbo mihinana anareo a mihinana de zay a fa ny zavatra zao a anatanteraka zavatra goavana be en deuxième rehefa vita atsoko anareo ndray za vao mbo teny am'zay hatram'zay nanao parsi fa neny olona zavatra kely ariara de fa dedadedany fa anao zavatra goavanao a tasponsa misy le siady ataonao sy ny tany afangaro koa anao zavatra ngezabesaka mandeha am'zay zahako a mba tserovako a amy mandahako za mbola lahatra andriamanitra izy hoe anna fa mandako mba andalovako roa telo taona latsako a mbo manao zavatra ngezabe anareo amy deuxième asa gaky anareo fa misy base mety misy miteny tsisy nainao aloha naray miteny kely any ambanivohatra hitanao député de Madagascar zay capable ianao zay ataoko président zany a tokony capable amy retraretra na ambanivohatra na andrenivohitra ataoko na any avelany ary vofetsika zany de ataovy tsara le izy fa indrindra ny eo anamiko a anao zay tratry ny aiko a fa tena le olona manaroatra kosa tsy tiako le tsy raisiko ny tsatsany hoe carnet no alefa anio marary be ny zanako carnet za tsy mila fa hoeteo le zaza rehefa tena tsy voatrabanareo hoeteo le kisikely a hoeteo le zavatra profo de mbo mandray andraiky fa raha vitako rehefa tsy vitako mondoy za miteny tsotra aminareo zay angamba ry deuxième malala samy mahindra andriamanitra eo anareo amy deuxième ataovy taratra atsika andora angatsika nanao vaccine tena ataotsika 100% vetivety ataovy pilote tsika zay nataovy aza misalasala ndroatsika anao vaccine ao misy mopera retraretra pretra ao misy pasteur mba aperçu ny olona tsika anao vaccine saorany député Rastany nitondra an'izay fanazavana sy fanehokevitra izay a tsy hoe député any deuxième izy de hoe mifantoka any amy deuxième fotsiny fa ho atsika malagasy rehetra satria ty corona ty zany araka ny teneniny teo de atsorina fa mbola misy eto so atsika varimbarinany hoe amoana isokatra ny sisy tany e zao ny aniny fa ny coronavirus mbola misy eto Madagasikara na tsy de enitsony arany hoe taremarika eto seroa fa zao ny tsara ho fatatsika any ivelany ihany tompoko isan'andro de misy foana ny taremarika ahafahana manaraka ny fivoaran'lay virus io zany misy foana ny taremarika isan'andro marina hoe ny any ivelany efa betsaka ny salanisa zany amin'ny manao vaccine ny aty amintsika tena mbola ambany de ambany ny mpitondra fanjakana nefa dia io rahantsika mahito io zany ny fietsiny malona ny vaccine fa tsy de tena misy hoe ahoana ny tena fanetanana ao anatin'izay hoe fanaovana vaccine zay kanefa ny vaccine no iraisam-pirenena tsisy afaka mandeha any amina fivoriana iraisam-pirenena zany raha tsy vita vaccine tsisy afaka miditra any amin'ny frontiéran'olona any raha tsy vita vaccine neto amintsika nefa zay vaccine zay de somary mangingina nisy toerana anankiray tsotonony neto lay toerana zay fanaovana vaccine fa tao anatin'ny andro vitsitsy zay de mangina ilay toerana fanaovana vaccine satria ny olona zany ohatrany tsy de hoe taitra am'zany satria maninona any fanjakana tsy de miresaka firen'le izy tsony fa any amy zavatra fa no mamaika azy izany mbola mitoy ihany ny fantaratsika namana fanira zafy manatamy mbola manana ambara kely ianao zany ao anatin'ny fantaratsika dia mitoy hatrany amin'ny famarana iny ary de misaotra ny député Rastantsika zay solombavamboaka Madagasikara voafety tao amin'ny boriboritany faharoa zay no mampiavaka nyty
fandarantsika ty ry narabe mananjara satria isika dia tsy vitany hoe ry solombavambaoka zay tena manakolazaina ary miresaka ny zava-misy eto amin'ny firenena arak'izay tena marary eny amin'ny vahoaka eny no resahana sy ny hoe manao fanadihadiana lalitsika amin'izay vaovao tsara ho fantatra eto anivon'ny firenena fa eo ihany koa ny hoe mampiakatra vahintsika tena nomentsika vany zany nandritry ny volana vitsivitsy an'izay manan-kevitra zay manana hambara mahakasika ny raharam-pirenena dia ataontsika hoe tena fivahana lehibe zany ary faneho-kevitra nentin'ny député Rastany teo dia lay endrika ara-tsosialy ny vahoaka mihitsy ny nokotehanaratran'izay mba ho fantatry ny fitondram-panjakana hoe solombavambahoaka no miteny ary misy maharary ao anatin'izany zavatra resahan'izany raha ohatra ka atao anatin'ny commune urbaine Antananarivo renivohitra atao anatin'ny tanàna Antananarivo renivohitra boribory tamin'ny faharoa mbola tsy manana lycée aty amin'ny taonjato tahaka izao dia miteny zany solombavambahoaka mendrika mba hanana an'izany kosa izany boribory tamin'ny faharoa zany ary mendrika ihany koa mba hanana azay vahoaka matanjaka afaka hiatrika fampandrosoana zay resaka vaksiny resahany teo resaka famokarana resahany député Rastany teo fa rehefa miresaka an'izay tsika ny vaovao aloha zany ry narabe mananjara de vao nanomboka tselakory zay ny raharaham-pitsarana etsy Anosy etsy amin'ny tribunal administratif zay notoriny ny tanàna zany andreo mpanolontsaina folo menada efeny izy ireo ary misy ireo olona marobe tonga manotrana zany mifakahery amin'izy folo menada am'izao fotoana izao ary misy ihany koa ireo solombavambahoaka zay namatsika eny antoerana eny makahery an'izy folo menada zay aloha zany ny vaovao dia andrasantsika ny ho toy an'izany rehetrarehetra izany fa ny etsy amin'ny anjery manontolo koa ry narabe mananjara dia miamafy ny etsika ataon'ireo tompon'andraikitra zany zay mpandrara eo anivony zany université izany akoatra n'ireo mpianatra zay efa nanamafy fa nanome 2.70 ora ho an'ny fanjakana mba hamahana ny olana eny anivony zany anjery manontolo izany zany rehetrarehetra zany dia anatin'ny vaovao mafana avokoa zay resahantsika izay akoatran'izay ry narabe mananjara raha ny vaovao azo avy any Mahajanga de fa nisy zany ny dinika fandaminana ho an'ny atrehana ny tapany arivo feonambe ny RMDM mivoaka ny Mahajanga de fa nanatanteraka ny fivoriana fandaminana izay izy ireo ary de zay ny tenentsika hoe fandarana mihetsika ny tikity fa tsy hoe fandarana eto de miresaka de mitondra antsikera de manao ny adevitra samihafa na manao ny fandalinana na manao ny fizaram-baovao fa mihetsika izao fandarantsika izao de fa any Mahajanga indray zany ny namantsika miatrika an'izany efa any ry député Mambrabe Ndrina ry député Alain Ratsimbazafy ry Cordo Jean-Claude Rakotonrina Roger ny SG Rina Randriamasinoro zay ao anatiny zany daholo misy tanora tiako Madagasikara ihany koa zay mitsiketsika ny toerana any ny tanora RMDM de fa any avokoa izy ireo manao fandaminana rehetra inotsika zany fa masaka raha ty zany amin'ny tapany arivo io akoatrany amin'ny Mahajanga efa mivombonina ihany koa ireo faritra zay andray ny RMDM andray ny antokotiko Madagasikara ary isika moa de manohana foana ny hetsika zay miainga ao anatin'izay fanitsahana demokrasia sy ny fahalalana sy ny fahafahana zay de hanaovantsika fankaherezana ho an'ny cellule de crise zay mijoro hiaro an'izay asan'ny fanaova-gazety sy ny asan'ny mpanao gazety izay amin'ny sabotsy moa zany rina amin'ny sabotsy eny hanoany no anatanterahana izay fifidianana izay eo anivo ny lavitry ny mpanao gazety rapitso 20 oktobra hitantsika eo fivoaran-draharaha rehetra fa rapitso any koa irina no teraka lay rafitra mahaleo tena eo anivon'ilay asa fanaova gazety zay apetraky ny cellule de crise sy ny lavitry ny mpanao gazety zay ny andraikitra zay asa zay ny tarehan'ny président Gérard zany mafana ny raharaha ary manomboka mandevy manomboka maka n'lay hafanana ambony nangory vitsika izy teo reny fa hanomboka andevy izy raha zao fijery azy zao satria samy efa samy efa tehiteny ny zava-misy ny vahoaka ary samy joro ny vahoaka ary zay zava-dehibe zay ny amin'ny hoe manana fahafahana izy araka ny ambaran'ny lalam-pahambolena amin'ny andininy fahadimy ao anatin' zany hoe izy ny tompon'ny fiandrianana izy ny tompon'ny fahefana de fatany zavatra tokony atao amin'ny fotoana tokony hijorony tokony tenenany ary tokony andehanany ry narabe mananjara eny ary
Akoatran'izay moa zany misy fanadiadiana sy trangan-javatra teto amin'ny firenena izay atao hoe fantatra ny fanjakana ve sa tsy fantany nefa aloha de tsorona mihitsy hoe zava-doza le izy a raha hoan'ny Madagasikara manokana fa dia anokanantsika fotoana manokana mihitsy a no iresahana azy inona moa zany ny zavatra mitranga zany dia misy foana ny antsoina hoe migrant clandestin zany hoe teratany malagasy efa mamoy fo efa tsy hitantsony zay atao dia ny solution na vahaolana hitany miala eto Madagasikara amin'ny fomba tsy ara-dalàna miondrana makany amin'ny firenen-kafa rehefa natao zany ny angom-baovao isan-karazany dia ny miala ao ambanja sy nosy be miondrana makao Mayotte dia tena atao hoe efa miverimberina mihitsy atao anatin'ny taona vitsivitsy izay malagasy miondrana makany amin'ny firenen-kafa izay tsy ara-dalàna ny taratasy tsy sinina fa de hoe tonga de miondrana fotsiny ara ao anatin'izay dia misy ny antsoina hoe réseau na ny tambajotra raitsokombakomba sy manao ny organisation isan-karazany zany amin'ny ahafahan'ireo olona mitsoka eto Madagasikara makany amin'ny firenena any ivelany any dia io moa zany mbola misy zavatra be deaibe ao anatin'ny fantino ambara fotsiny de ny hoe zava-doza izany raha hoan'ny Madagasikara satria isika dia firenena maleo tena manana maizy azy antsika manana fiandriana pirenetsika kanefa vahoaka ato anatin'ny Madagasikara no miala eto makany amin'ny firenen-kafa satria efa mamoy fo izy efa hoe tsy tantsony zay atao de izay no lalana hitany fa mety zany mba hahafahany hoe mikatsaka fiainana tsaratsara kokoa de mba mametra-panontaniana momban'izany ve ny fitondrana eto Madagasikara mba taitra momban'izany ve ny tompon'andraikitra izay amin'ny tantana amin'ny firenena eto amintsika raha tonga aloha de hitsina ny resaka dia ny toe-javatra ohatran'izany dia fahafambaraka satria rehefa tonga any Mayotte ireo malagasy izay amin'ny tsopinenana zany miala eto Madagasikara makany Mayotte dia ny tompon'andraikitra any Mayotte de manontany avy hatrany hoe fa manino ny retolony reto ny makaty fa misy inona any Madagasikara Mayotte aloha zany dia départementa fa raika amby zato ao anatin'ny Frantsa zay le hoe Mayotte zay fa izy nosy kely aty amin'ny canal de Mozambique moa zany aty amin'ny faritry ny ranomasina indiana ihany amin'ny raha hoe ny jerena ny faritra lehibe zany fa de efa misesisesy zany io fiondranana tsokosoko makany Mayotte io de misy ny tratra de misy ny tsy tratra aloha zany fa na ny zandary eto Madagasikara na ny mpitandro filaminana ny garde-côte any Mayotte dia manao ny asany misy ny tratra vao miala ao ambanja na ao anosy be fa misy ny tratra any amin'ny morontsiraky Mayotte zay vao tratra zany reny olona ireny de mipetraka ny fanontaniana be deaibe hoe fa maninona ny malagasy no manao viveriny ainy tahaka an'izany fa maninona ny malagasy no zany sisa no hiafarany kanefa dia firenena lehibe firenena men'Andriamanitra ny tena hoe ato rehetrarehetra dia mamoy fo de lasa mifindra makany Mayotte manao hoe fiondranana atsokosoko izany ijerentsika fotoana manokana momban'io i namana faniry satria tsy maintsy resahany zany fa misy zavatra be deaibe manahirana ao anatiny ary manala-baraka mahamenatra ary atao hoe tena mitondra vao mainka any amin'ny fahantrana izany rehetrarehetra izany zay angamba no ataontsika hoe azo nambara tamin'ity fotoana ny miara-manonja ity saorana ianao naritra ny aino sy ny jery hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany izay rehetra noentina teto de everina fa mba nahafantaranao zavatra maro na fahanao ihany keo mampitombo ny fahalalahanao momba n'ity firenentsika Madagasikara malalantsika mianakavy ity de samy ianao herina farany herinandro sambatra isika mianakavy samy hotanin'Andriamanitra isaorana daholo ihany keo ireo namana rehetrarehetra ny vahiny sy niaraka nanatotosa an'ity fandarana ity veloma tompoko